zany koa ny ankizy raha zay hitanao hoe tsy azo ampifona dia mena plasy manokana kio zany izy. Hitanao fa mbola vaovao be daholo re zavatra reny a, vao namboarina omaly reny a mba ahafahantsika maka-plat tsara mihitsy. Dia zao zany filazana apelaka antsika rehetra amin'ny isika milady voalohany isika sabotsy voalohany volana amin'ny alady voalohany volana misy amin'ny fivadiakanina. Zany hoe tokony izy sabotsy 3 zany a misy fivadiakanina eto, dia fandamina kely zany a dia ataontsika amin'ny herin'ny androany rehevavaka fivadiakanina. Amin'ny sabotsy zao rehevavaka fivadiakanina sabotsy 27 filazana teo zany namatsika rehetra sabotsy 27 rehevavaka fivadiakanina. Dia sabotsy 3 zany a no répétition
dia fifaliana lehibe ho anay mpanompon'Andriamanitra izay notetren'Andriamanitra iandraikitra zao fiangonan'izao ny manolotra ny arahaba ho antsika rehetra fiangonana izay fatonga eto amin'ity androany ity. Tonga isika mba nompon'ny tompo anome voninahitra an'Andriamanitra noho izany indrindra dia etanina amin'ny fo aoka tena amin'ny fo no anompontsika ny tompo eto amin'ity fitoam-pivavahana indray mandeha ity. Amen na misy andreto mpitarika fidiarana reto ety anoloana anentana antsika amporisika antsika dia tena araka izany mihitsy mandray sanjary ianao amin'ny fidiarana. Amen na faharoa manarakarak'izay dia eny mahafinaritra aloha mahita antsika eto fa araka ny didimpanjakana moa zany dia manao kasiposy daholo tsika rehetra atao am-piangonana. Ny mpitarika fidiarana moa mety hoe tsy afaka hanao an'izay satria mba ahafahany mihera tsara ho fidiaranany tompo ho fanetanana antsika fa tsika rehetra kosa ny toerana dia tokony hanao kasiposy daholo zany. Mivoaka eto zany ianao dia manao an'izay daholo ny tsiraray avy amintsika tonga eto. Dia izay zany no filazana mba apetraka amintsika tsiraray avy. Dia fanampin'izay moa dia fa misy an'ireny marika reny ametrahana antsika amin'ny seza dia araka ireny mihitsy ny toerana hipetrahantsika. Na dia mpivady ary ianao dia mipetraka amin'ireny. Dia manaraka zao raha tonga anao mierina ka efa tsisy plasy dia hoe zay mpivady zay tsy maintsy afanakaiky zahay, tsy maintsy afanakaiky zahay. Dia mba mandevitra kely anao tsy afanakaiky raha ohatra ka tsisy plasy fanakaiky fa lasan'olona hafa le toerana hoe roa fanakaiky zany tompoko. Zay zany fa dia voninahitra ny ho an'Andriamanitra andao tsika hitehaka fara zay mafy ho an'ny tompo. Alleluia! Any voninahitra moa dia ho an'Andriamanitra iherihery andao tsika amin'izao fotoana izao anao hira anankiray aoriana tehiry ity ataontsika am-pitsanganana dia hiaraka hivavaka tsika rehetra hisaotra an'Andriamanitra fa velonaina somatsara ary tonga somatsara ihany koa ato amin'ity tranon'Andriamanitra ity mba hanompo azy sy hanome voninahitra azy. Dia ao anatin'ilay vavaka iarahantsika manao dia hotsofintsika rano mba hotahin'Andriamanitra be ny fotoana rehetra zay tatiarantsika eto. Ndao tsika hitsangana ary dia anao hira anankiray mangataka mpitarika fidiarana androso ho amin'izay zany. Amin'Andriamanitra fa etra izy androany. Ndao tsika hiary ilaza aminy androany hoe Jesoa andrianinay ianao. Jesoa andrianinay ianao, ambaranay fampanjaka, nijoro eto afovoanay, misandratami iranay. Jesoa andrianinay ianao. Jesoa Akobe masinao anaty izany hira izany. ambaranay fampanjaka, nijoro eto afovoanay, misandratami iranay. Aoreno ny fiandrianana Jesosio. Aoreno ny
antsika ry Andriamanitro misaotranao zahay fa noho ny fahasoavana lehibe sy ny famindraponao dia velonaina somatsara tahako zao zahay ary nitominao ka tonga eto amin'ity tranonao ity mba hiaraka nompo sy anome voninahitra ny anaranao koa ndreto izahay Andriamanitro miantso anao mamindra-fo aminay ianao mamindra-fo aminay ianao ka izy fitahina lehibe ny fotoam-pivavahana zay tanteranay fiangonana amin'ity androandroany ity ny tsiraray avy aminay dia samy atsapa ny herinao manapaka eto ry Andriamanitra eo sary ianao mpanao tsara ianao mahay zavatra rehetra ianao ary magaka ianao ary ny fiarovanao ho amin'ny rehetra toka eto ny anjelinao marobe mitoby manodidina anay ka tsy misy arety mandrikana anakaiky lainay na zavatra ratsy avy amin'ny devoly avoanay mandritra ty fotoam-pivavahana ity afafinay ny rano Jesosy Kristy afafinay ny rano Jesosy Kristy misaotra Andriamanitro misaotra anao zahay fa lehibe ny fahasavanao amin'ny anaran'i Jesosy no anovana zany vavaka izany misaotra tompo halleluia amen samiary makatoerana isika rehetra amaky baiboly isika ato amin'ny salamy fahazato toy zao ny voasoratra miobio an Jehova ry tany rehetra manompo an Jehova amin'ny fifaliany makanesy eo anatrehany amin'ny fiobiany aoka fantatrareo fa Jehova no Andriamanitra izy no nanao antsika ary azy isika dia olony sy ondry fiandrina midira eo amin'ny vavadiny amin'ny fisaorana ary eo mikanjany amin'ny fiderana misaora azy mankalazany ny anarany fa tsara Jehova mandrakizay ny famindrapony ary miatra amin'ny taranaka faramandimby ny fahamarinany amen dia hotoisantsika amin'ny hira anankitelo mifanesy ny fananana an'Andriamanitra zay ho tanterantsika eto araka ny nanetanako anareo teo dia aoka tena nompo amin'ny fo vokatry fo tsika tsiraray avy fa izany no lalana anankiray azahoantsika sitraka amin'Andriamanitra ka ho tanteran'Andriamanitra amintsika ny faniritsika na ny nangatantsika amin'ity taona 2024 ity tsika tsy anay koresin'ny zavatra ratsy ataon'ny devoly toy ny fitondrana retina eto ambonin'ny tany tonga eto Madagasikara eny sofitsika fa tsy natao pepony devoly amin'izany itsika fa ny fantatsika dia hoe ny Andriamanitsika hamonjy antsika mandrakariva izy halleluia halleluia alefazy Halleluia. Manasanao avy hatrany hitsangana amin'ny toerana misy anao hiara hideran'Andriamanitra andraintsika amin'ity androandroany ity eto Jesosy androany mino an'izany ve ianao raha mino an'izany ianao dia mite hafa mafy ho azy ataovy mbola misy mafy mihoatra noho izany fa mendrika an'izany io Andriamanitra tsika io isika dia manompo Andriamanitra velona Andriamanitra mahery Andriamanitra lehibe Andriamanitra mahagaga ary tena hoe Andriamanitra fitiavana ny Andriamanitra tompontsika dia noho izany rehetrarehetra izany dia mendrika indrindra izy raha sandratra amin'ny ambony indrindra mendrika homenana toerana ambony indrindra izy tsy eto amin'izao trano fiangonana izao ihany fa amin'ny fiainanao manontolo dia asandrato foana Jesosy amen andaontsika hiaraka anao ndreto hira anankitelo reto dia mino fa ao anatin'izany dia hanandratra an'Andriamanitra tsara ianao ary tsarovy tsara fa ho asandratra Andriamanitra koa ianao eo amin'ny fiainanao ndao ary
akini urujecha paizino lalandanisha irinete soi sanjacha faneba uiterantani akini urujecha paizino lalandanisha. Soi sanjacha faneba uiterantani akini urujecha paizino lalandanisha irinete soi sanjacha faneba uiterantani akini urujecha paizino lalandanisha. Soi sanjacha irinete soi sanjacha sidia tulidianai makapudianaranga ketina maheri di babakai mangani satanara. Soi sanjacha faneba uiterantani akini urujecha paizino lalandanisha irinete soi sanjacha faneba uiterantani akini urujecha paizino lalandanisha. Irinai, irinete soi sanjacha irinai, irinete soi sanjacha evitanai, irinete soi sanjacha evitanai, irinete soi sanjacha. Si sandra tokoa anao.
vera raha misy laza raha misy voninahitra dia ho anao rery ihany zany Jesosy a raha misy zavatra tokony asandratra raha misy olona tokony asandratra dia inao rery ihany zany Jesosy a ka tonga eto zahay androany hideranao anandratra ny anaranao satria anarana mahery ilay anaranao anarana lehibe ny anaranao Jesosy eo hideranao a Jesosy eo anandratra anao a naiza toerana misy aho na oviana dia hideranao dia raiky anao misatra nony fitiavanao dia raiky anao hatsaiko misatra nony fitiavanao Jesu Kristi pamuji Jesu laizana muji Nifamarinani Tunga famarinako nunifaswama misaotra Andriamanitra ny amin'ny fotoana nafanay nanompo anao nioritra toratranao tamin'ny alalan'ny hira no tantaranay teo matoky zahay fa ho asenao miariary eto ny hery ny fanatry anao ka ho fahasoavana lehibe ho anay tokoa ty fotoam-pivavahana androany ety misaotra ray malala amin'ny anaran'i Jesosy amen samy makatoerantsika tsika rera tompoko Alléluia. Ny voninahitra moa dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Raisitsika ho zava-dehibe izay fotoana fohy natokantsika niaraka nanompo ny tompo tamin'ny alalany hira fiderana teo izay. Amin'izao fotoana izao indray tsika dia anokana fotoana anaovana vavaka. Ka ny vavaka iarantsika manao zany zao dia andaontsika andray anjara ho an'ity firenena malagasy misy antsika ity. Amen. Andaontsika hivavaka hanao fifonana ho an'ny Madagasikara, ho an'ny vahoaka rehetra monina eto Madagasikara. Mba anehoan'Andriamanitra famindrapo lehibe ny Madagasikara sy izao firenena misy antsika izao. Amen. Ka na dia natao amely ny olona rehetra eto ambony ty tany ety azy ny valana retina dia amindra foany Andriamanitra ka tsy havita mission arak'izay programany ny
fa ny aratsy mpitondra aretina fa samy hoarovan'Andriamanitra daholo ny olona rehetra. Indrindra moa tsika piny dia mba tena hoavan'Andriamanitra ho tanteraka ilay teny voalaza ao amin'ny Baiboly ao amin'ny boky Malaky sy ny tsodrano izay fanataonay ho anareo tamin'ny fiandohan'ny taona hoe amin'ny teotony ity hoavan'Andriamanitra ny fiangonana. Ho tanteraka amintsika rehetra anie zany. Ho tanteraka amintsika rehetra anie zany. Alleluia. Dia hivavaka arak'izay zatsika rehetra ndeo tonga dia vavaka tompoko. Misaotra anao zahay ry Andriamanitra eo fa no fahasoavanao lehibe dia afaka mandray anjara manao vavaka ho an'ny Madagasikara izahay, ho an'izao firenena malagasy misy anay izao ary ny vahoaka rehetra monina ao aminy. Noho ny amin'ny Jesosy Kristy maty teo ambony hazo fijaliana dia asehoy aminay ny famindraponao lehibe ry Andriamanitra eo. Asehoy aminay ny famindraponao lehibe noho ny amin'ny Jesosy Kristy maty teo ambony hazo fijaliana dia aoka amela ny heloko Madagasikara sy ny vahoaka rehetra ao aminy ianao. Ary indrindrandrindra zao fiangonana kristianina izao dia azo famindrapo lehibe avy aminao. Amen. Ka na dia eo ary mivalana retina izay mitety firenena marobe manana programa mon'olona dia amindranao fo Madagasikara ka ho avelanao heloka ary vonjenao manoloana an'izany aretina mandoza izany. Ho vonjenao Andriamanitra. Zany ny vavaka ataonay fiangonana. Zany ny vavaka ataonay fiangonana. Ary ny kristiana rehetra ho arovanao ka dia andamoka tetika fahavalo. Ho foana tetika fahavalo. Ho tanteraka ny voalaza Salamo 1:10 fa Andriamanitra andidiny ajeliny hiaro anay ka tsisy aretina mandringana anakaiky ny lainay, anakaiky ny tranonay, anakaiky ny tenanay fa dia hiataka tanteraka izy noho Jesosy Kristy sy ny famonjena nataony teo ambony hazo fijaliana. Afafinay ho amin'ity Madagasikara ity ho fandresena mihezinezina ny rano Jesosy Kristy ary ho fandresena ho anay fiangonana izany. Misaotra ray malalo, misaotra sy makasitraka anao zahay. Halleluia, halleluia. Misaotra Tompo. Amen. Mintsika fanian'ny vavaka nataontsika Andriamanitra ka fisaorantsika n'Andriamanitra dia andao hiteka mafy dia mafia isika rehetra. Halleluia. Ny voninahitra ane ho an'Andriamanitra irery ihany zany. Amin'izao fotoana izao indray tsika dia iroso hitondra ny fanatitra eo ny atren'ny Tompo ho antsika moa izay nitahin'Andriamanitra manokana. Ary fantatrao tsara ny voalazan'ny Baiboly fa raha tianao ny mbola ho tahina mihoatra noho izay efa notahinanao, raha tianao ny ahita fankasitrahana avy amin'Andriamanitra ka dia hosokafa tokoa ny varavaran'ny lanitra ampidina ny fitahina manambiampy eo amin'ny fiainanao dia azadino ny mitondra ny ampafolony izay nitahin'Andriamanitra anao. Amen. Na azadino le voalaza amin'ny boky Malaky 3:10. Dia rehefa avy moa tatazana manokana ny fanatitra fanaontsika mazatra izany tompoko ka dia mandrosa ianareo izay tondra ny ampafolony izay nitahin'Andriamanitra anareo dia rehefa avy tatazana fanatitra ao anatin'izany no anoizantsika fiderana an'Andriamanitra amin'ny alalany hira zany tompoko. I'll be
Filazana zany tahako zao aka dia samia mientsatsika tompoko ho anareo izay mananjanaka ho tsofina rano amin'ny alady zao a efa vita fisoratana anarana dia manantona ao eriariana zany ianareo ao madame lala manamarina ny anaran'ny zanakareo raha ohatra ka tsofina rano zanakareo amin'ny herin'ny androany alady favalo amby volana marsy zany dia fanampizay a ilazana dian'izao zany tsika fa amin'ny herinandro masina zay moa ny fomba ilazana azy dia isy vavaka fifadikanina iombona atsika manomboka talata dia mifarana zoma manomboka talata ifarana zoma ny zavatra etsika mambavaka zany mandritry ny io herinandro masina io dia eo ilay momba ny asin'Andriamanitra aloha momba ny fiainantsika fiangonana kanefa ihany koa anokana fotoana be mihitsy isika teny tolona eo ny atren'Andriamanitra mba ho resitosika tanteraka ity valana retina ity zay asana devoly tena asana devoly izy io manengely lasan'Andriamanitra be mihitsy ame ohatra zao ny programma moa zany zao raha ny programany mpanompon'Andriamanitra efa nentina teo anatrehany tompo dia aoriana paska iny dia ho any amin'ny R4 iny zany a izahay miaraka amin'reto a mpitarika fidiaran-dreto ao an-dranomamy anao fitoriana filazantsara lehibe ao zany a miaraka amin'ny sinema efa nividy fitaovana ho ampiasaina any mihitsy mba ho tsara noho teo aloha ny zavatra ho aseho dia aorinan'ny an-dranomamy raha ny programma ihany koa dia ho any amin'ilay atao hoe Amoromalandy an-dranomamy toerana voananoko afatsika fiangonana voaingana dia ho any Amoromalandy ihany koa dia avy eo mifarana hatrany Majanga Mazonga zany amangy ny fiangonana misy antsika ny Mazonga misy Ampaterasolo sy misy Ampaterazo fiangonana roa samihafa zany no any zay zany ny programma kanefa dia raha malala no fisiny ty valana retina ity dia voelingelina daholo zany rehetrarehetra zany efa tamin'ny heritaona no kiasandeha fa dia voasakana tiandray zany zao fandrony dia iarahantsika malala ny zava-misy dia ohatra matsiaro ny tenin'ny Paoly apôstôly aho hoe indroa amanatelo aho izy
mikasy eny amin'ny rehefa misakana satana. Zay mihitsy ny témoignage nataon'ny Paoly, zavatra notantarainy hoe misakana satana. Ka dia anokana fotoana zany tsika amin'io herinandro masina teny vavaka be mihitsy. Eo le hoe ho an'ny fiangonana, ho an'ny asin'Andriamanitra, fa hivavaka ihany koa ho an'ny Madagasikara. Tena nohatra tanteraka finoana amin'ny anaran'i Jesosy ny herin'ity fanaratsy mpitondra valany aretiny ity satria tena maneningely lasin'Andriamanitra be, maneningely anaty atao hoe ny fiarahamoniny olona fihavanam-pianakavy ary dia voaelingelina daholo be dia be ny zavatra voakorotany. Ka dia tsy tokony matoritory isika fandohany renjary hivavaka, ka ambarako dian'izao zany le izy mba ahafahantsika miomana amin'ny herinandro masina iny. Amen. Manomboka 7 ora sasa zany ny vavaka eto dia mitohy amin'ny fotoam-pivavahana tolakandro amin'ny 12 ora. Dia ny alakamisy moa zany misy ny fandraisana ny fanasan'ny tompo zay ho tanterantsika eto. Zay zany ny filazana raha iny. Dia ny filazana farany ho antsika zany tonga manompo an'Andriamanitra ato dia ampitandremantsika mba te nitandrina tsara. Inona fitandremana ampitandremako antsika zany ny poketranao mba tsy apetrapetraka fotsiny eo akaiky eo. Ianao mivavaka dia mipoketranao tanana eto, ianao mivavaka ny telefonanao eto, ianao mivavaka. Fa tena misy mpangalatra mitety fiangonana, tety fiangonana ary efa tonga tety amintsika tety fiangonana dia isaorana moa ny tompo fa efa fatra daholo ny taren'izy ireo. Misy olona fa lehibe solasola ny lohany mba ahafantarany ilazako efa lehibe tokoa zany izy. Misy tanotanora, misy ankizikizy, misy lehilahy, misy vehivavy. Dia efa ohatra zao hoe nisy foana kaman'ireo avy tany fiangonana hafa tany dia nahazo telefônina tany dia mizara telefôniny ary zareo, mizarazara hoe tianao ty zany anonjarareo. Dia tonga eto androndra izy tonga ato amintsika mamonjy fotoana. Dia izareo tonga eo mizarazara, misy aty aloha, misy eny ampovoany, misy eny ariny. Ary dia tsy haiko mihitsy zay ahafantarany hoe amin'ny rinitsika no tetika ireo olon-driny tetentsika. Ka efa fantatra izy ireo fa ny androakazy hoe miala teo no anahirana fa engany amindra fo amin'ny Andriamanitra ka ny fatokavany ato dia hovonjen'Andriamanitra amin'ny fanahany. Fa gaga ianareo raha ohatra ka ho fatrareo ringa zany dia andray efa ela be nafantarako an'io izy mihitsy, efa ela be natokavany tato nangalatra, zay nafantaranao azy izy io. Ohatrany hoe mpivavaka ela be tato izy, fa zay mihitsy misiony angalatra irany devoly. Ka mba tsy sy niala elo fa nafitohinana ahazo anao hoe ndeha hivavaka ianao kanjo very zavatra, dia zay mahatonga anay mampitandrina dia n'izao. Tanao reo ho an'ny sasandre zao ohatra nangalatra poketra izy dia azo ny poketra dia izay volona sy ny telefôna ihany no alainy. Dia tambola nisokatra ny vavahady tato dia tsy mponao tambary ato ilay poketra sy ilay baiboly, fa le vola sy le telefôna ihany no alainy. Ohatr'izany zany nataony tany aloha tany. Dia tsika mila mitandrina tsara mihitsy zay mahatonga hoe mipoketranao mipetraka eo ao ampofonao, fa tsy hoe voako any amin'ny toaleta anao dia avelanao io mipoketranao. Io raha vavy mba jereo, fa tsy anao fa io reheritretinao raha vavy io miala tsiny. Za kory tsy teny hoe ratsy io kaikinao io tsy zay tory tiako ambara, fa mety ho ray amin'ireo olon-dratsy le akaikinao. Ka aza matoky azy, aza matoky olona ihany koa ny baiboly fa voaza zay matoky olona, fa tazomy foana fanananao hoety mandeha dia atao voampifonao eo foana le izy. Amen. Zay zany tompoko ny mba filazana apetraka amintsika rehetra. Ka dia ny vonatrany ao an'Andriamanitra andreny tenin'Andriamanitra tsika amin'izao fotoana izao. Ka dia andao anao hira anankiray aorina zay dia roso mpanompon'Andriamanitra pasteur Razafy Lalaina no hitondra ny afatr'Andriamanitra ho amintsika amin'ity andro androany marany ity. Hira anankiray no iarahantsika manao vitsa hiry zay dia androso avy hatrany izy.
asandratray foana ny anaranao Jesosy asandratray amin'ny avy indrindra ianao voninahitra moa hoan'ny Jesosy tompo irery any dia faly miarabantsika rehetra indray ny tenako afaka hitory sy hanambarany tenin'Andriamanitra aminao eto indray androany mino androany fa andray fahasoavana avy amin'ny tompo ianao ary matoky afa tsy takany idiranao eto androany ny voanao eto misy fandresena mandrakariva miaraka amin'izao fiangonana izao ary misy fagagana mandrakariva miaraka amin'ny Jesosy ianao zany androany ahita fagagana ianao andray fandresena ianao androany ho tonga ao aminao ny fahombiazana rehetra avy amin'ny tompo Jesosy izany ivavaka ho an'ny afatry ny tompo isika mandeha andre ny afatry ny tompo androany dia matoky aho fa ao anatin'ny tenin'Andriamanitra hidina fanasitranana hidina fanasitranana ho tonga ny vahaolana ho ataon'Andriamanitra aminao amin'ity androany ity zany ivavaka vetrany isika ry Andriamanitra rainay tsara indrindra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo tokoa ianao le Andriamanitra pahary namorona zavatra rehetra tamin'ny alalany ny herinao tamin'ny alalany teninao dia nisy avokoa ny zavatra rehetra androany tompo nataonao nisy ihany koa izao fotoana anio zao fotoana izay fantatro fa iasanao fotoana izay fantatro fa fotoana hotahinao manokana fotoana izay fantatro fa fotoana aneonao ny herinao ny fahalebiazanao sy ny fahatsaranao aminay fiangonana indray zany dia taio ny teninao tompo mba ho tonga fo ao anatin'ny olona hiteraka fahatsaram-panahy hiteraka fahasoavana ho azy ary hiteraka azakazaka tsy mety mitsahatra ho amin'ny famponanao amin'ny fanahany izany dia mino amin'ny fahiteny ianao ary matoky afametraka ny teny rehetra tambavaka ianao dia tsy teny araky ny tiako tsy andeha araky ny fahaizako na ny fahalalako fa avy aminao rery ihany no afako manambara ny afatra rehetra avy aminao Jesosy fa ny fanahy ratsy rehetra kosa fa ny fanelingelenana rehetra dia tsy manan-kery asa eto zany
faranana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanaratsy rehetra na vaiza na toinona fiasa na toinona foana amin'ny anaran'i Jesosy zany, foanana amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Tompo, tahiny zao fotoana zao, fotoana mahafinaritra indrindra afanay manompo anao. Misaotra Tompo. Amen. Ny tenin'Andriamanitra ho ambara aminao androany dia zao ny ambarako aminao hoe miravoravoa amin'Andriamanitra amin'izay. Mifalia ao amin'Andriamanitra amin'izay. Atsara io fakiviana lavanao io. Atsara ihany koa ny fahatezeranao. Fa mandrava zavatra sy manimba zavatra zany. Fa raha nomboka iravoravo sy faly amin'Andriamanitra ianao, dia hanao zavatra lehibe aminao Andriamanitra. Amen. Jerenao ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo. Salamo fa 7:30 dia eo amin'ny andininy fa 4 novakitsika. Ary miravoravoa amin'ny Jehova ianao ry fiangonana rehefi androndrakely izy, dia omeny ianao izay irininy takian'Andriamanitra amiko sy aminao mihitsiny, mba ho isan'ny olona mahay mifaly amin'Andriamanitra isika. Iravoravo amin'ny Jehova, iravoravo amin'ilay mpamorona anao, iravoravo amin'ilay mpahary anao. Tsarovy fa tsy nisy tsika raha tsy noho izy. Noho izany indrindra tokony ho faly ianao. Ekena fa ao anatin'izao valanaretina andeha ilazako hoe miverina amin'ny deuxième vague angamba ny filazako azy isika. Dia tiako milaza aminao androany, eo indrindra Andriamanitra ny tianeo ny heriny ray, tianeo ndray amin'izay matoky azy, ho amin'izay mety hatraminy, ho amin'izay miankina aminy, dia ianao zany. Tianeo Andriamanitra fa zanany ianao. Amen. Tiako milaza aminao na inona toetra ny ray aman-dreninao, ary na inona endrika ny ray aman-dreninao. Ray aman-dreninao raha no firesako eto indray. Dia zao ambarako aminao anisany ho ilay fitenenana hoe azo nananana sy vy nahitanao masoandro izy ireo. Ka na inona mety toetra no ihana inona mety fiainany, dia faly amin'ireo foana ianao. Miramirana amin'ireo foana ianao. Zay ny tena tokony ho izy. Dia takizany ihany koa Andriamanitra ry havana malala. Lay natonga anao, lay napisy anao, ary natoy izao anao dia Andriamanitra irery ihany. Tsy noho ny vitany, tsy noho ny fahaizana mampalala anao, fa noho ny fisian'Andriamanitra mihitsy efa nanao programa fahitanao, hamonjy anao, dia mila mifaly amin'Andriamanitra ianao. Ary mafaly indrindra ry havana malala dia zao tsy efa vitany ihany ny tokony ifalitsika, mbola ho avy koa manaraka. Teneno akaikinao mbola ho avy koa manaraka hoe. Mbola ho avy ndray koa Andriamanitra mbola hanao izay irininy fonao. Raha misy olona tena mahay mifaly indrindra zany, dia zasy ianao zany. Izao fiangonana izao zany. Na dia ao anatin'ny olana azy ianao, dia mifalia ao anatrehan'Andriamanitra. Aza manjombona. Fa ny fifalianao midika sady ho amin'ny fandreseny zany, ho amin'ny fahombiazany zany. Mainona moa ny olona anankiray ny tratran'ny aretina satria ny aton'izany foana ny saintsainy hoe tonga ho le aretina, tsisy fifalianao anazy. Lasa mananolana izy manoloana zany rehetrarehetra zany. Lasa voahelingelina ny sainy, mandeha kely izy, dia zany lasa mifadoka ao aminazy. Farany, na dia tsy riny ary ilay izy fa resahany lava, tonga ho aminy, eritreretiny foana, tonga ho aminy. Fa ianao kosa androany,
mifalehibe ny Andriamanitra ao, afaka ny mahavonjy anao izy, afaka ny miaro anao izy, aoky ravoravo sy falifaly amin'ny Jehovah Andriamanitra ao ianao eo. Omeny ianao zay irin'ny fonao. Misy olona tsy manam-pandriana ve eto? Olona marary saina angamba zany ho ihany. Fa ny olona rehetra manam-pandriana daholo. Manam-pandriana daholo ny olona rehetra. Tsy manana faniriana fa manana faniriana daholo ny olona rehetra. Fa ianao zay tonga eto androany, anefa nirin'ny fonao Andriamanitra androany. Androany dia hanatanteraka izany eo aminao Andriamanitra. Raha marary ny olona anankiray zao dia manana faniriana izy. Ny inona ny tanjony? No sitrany izay faniriana. Tsy manana afa-tsy izay izy. Jereo Bartimeo Jambe, inona ny irin'ny fony, inona ny angatahany tamin'Andriamanitra ny iriny, dia no sitrany izy. Sitrany izy sady sitrany. Ny olona mahay mifaly dia manao zavatra Andriamanitra. Manao zavatra Andriamanitra. Manao zavatra aminao Andriamanitra. Fa izantsika mifaly zany dia midika sahady fa marika ny fankasitrahantsika an'Andriamanitra izany. Tsy hoe satria marary ianao dia noho ny aretina mampifaly ianao, fa mifaly sady ianao, fa mbola mahay manasitrana anao indray Andriamanitra. Mbola afaka manasitrana anao indray Andriamanitra. Tsy hoe noho ny olana dia faly ianao, fa satria fantatrao fa na dia eo ary olana io dia afaka mbola hamany olana indray Andriamanitra. Zay ny tokony hifalianao. Ary mino androany fa raha misy olona mahay mifaly indrindra dia ianao io zany. Ny olona nge rehefa faly ny olona zao tontolo zao, inona ny ataony? Falony izy zany. Dia inona ny ataony? Mamimamindray izy. Fa ianao rehefa faly dia mideran'ny tompo, asehoanao amin'Andriamanitra mihitsy ny fifalianao. Amen. Anomboka hifaly eny ianao manomboka androany. Ary tao anatin'ny andron'ny zanak'Israely tamin'ny fotoan'andro zany lasa. Dia nana andro firavoravona maro izy ireo. Maro ihany satria tsy anakiroa, tsy anankitelo, tsy anakefatra. Fito ny anisan'ny tena resahana indrindra fa rehefa tena isainao ny andro firavoravon'ny zanak'Israely misy 10 be zao izy. 10 be zao. Fa anisan'izany ohatra mbola resahantsika mandaka ankehitriny anisan'izany ny Pasika izay ho ankalazantsika tsy ela. Io tsy vanim-potoana manjombona io Zay le hoe voavony Kristy dia mifaly. Pasika ho antsika dia zany tokony hifalitsika. Raha ny tokony ho izy manko, zasy ianao tokony ho faty. Kanefa nanaiky ho faty ho antsika Kristy. Amen. Andro firavoravona ho anazy ireo tamin'izany tany aloha, mbola tsy tonga ny tompo. Dia ny andro ny Pasika izay namoana azy tao amin'ny tany Egypta. Ny homana izy. Ny andro ny Pasika izay namonoany ny zanak'ondry, tsy misy kilemy, na zasivana n'le raha teny amin'ny tolanam-baravarana, firavoravona ho anazy zany. Anisan'izany ihany koa ohatra. Dia ny andro ny Pentecoste, izay ambarany fa fotoana izay ankalazana izy ireo ny tahaka ny hoe fiakarana vokatra voalohany. Dia ankalazainy zany. Ary izay no natonga ny tamin'ny andro Pentecoste tange tiako milaza aminao fa ny vokatra voalohany Jesosy dia tonga dia 3,000. Niakatra ny vokatra fifaliana ho an'ny apôstôly zany, tonga dia 3,000 indray bebaka. Ahoana moa tsy ho faly amin'izany ny apôstôly? Faly izy. Tena fifaliana lehibe ozy ny tenin'Andriamanitra ny an-danitra amin'ny mpanota anankiray. Fa ny anazy tonga dia fifaliana hatrany an-danitra nisy fifaliana tamin'io vanim-potoana io. Amen. Dia tiako koa milaza aminao androany, mbola kalazaintsika izany. Ary ianao dia ho tahian'Andriamanitra. Amen. Anisan'ny resahany zareo ihany koa ohatra andro firavoravona ho an'ny zareo anehoany fifaliana, ary tena faly izy ao anatin'izany dia ny fitrofana ny trompetra ozy tsika. Fa tiako milaza aminao androany hoe engane ka isan'andro maneno ao antsofinao foana ny trompetra ny lanitra hoe ianao ne ka olona miakatra ianao hoe raha misy olona tokony ho faly indrindra ho dia ianao zany. Halleluja. Amen. Na dia tsy mitaingina ohatra n'le tengenany zareo ary tsika,
na dia tsy mandeha amin'ilay ohatry ny andehanany, na dia mbola tsy nandeha mivoaka nyity faritra Madagasikara ty ianao ohatra. Ny sasany ary mety mbola tsy mivoaka teto Tananarivo mihitsy, dia mifalia fa ianao anisany rehefa maneno trompety dia miakatra sahady ianao. Ianao io zany efa anisan'ny olona miakatra ianao. Halleluja. Ina moa zao ny tena irin'ny fonao na tongavanao eto e? Tsy le ho sitrana fa le ho any. Teneniny akaikinao le ho any ho any an-danitra. Iny aneka zany ny tena be indrindra ao am-ponao dia ny ho any an-danitra. Hitanao? Boky ny Lioka ohatra miresaka an'izany, Lioka 10 ohatra miresaka an'izany izy. Ny mpianatra ozy dia verina tamin'ny fifaliana, verina tamin'ny fifaliana satria avy nanao asan'ny tompoka dia verina tamin'ny fifaliana. Any amin'ny 7-10 angamba izay raha tsy diso, tsy anaty repertoirako fa lazaiko fotsiny. Dia ina zavatra mitsanga, verina tamin'ny fifaliana izy ireo. Dia o Jesosy, rahalahy, aza mifaly satria faly be izy ireo hoe Jesosy na dia ny demony aza dia manaiky anay noho ny anaranao. Na dia mbola tsy sitrana azy ianao dia mifalia sahady, fa tsy maintsy manaiky ny anarany Jesosy io aretiny io androany. Tsy maintsy ho sitrany ianao androany, tsy maintsy anjavony io aretiny io. Ary zao aza meno jejesaka olonany hoe io aretinao io aretina mahafaty io e. Ny olona rehetra ho ampandainga ozy ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra ihany marina. Aiza ianao zay maty eo zao, efa 4 taona zay. Io lange efa niandro fotsiny e lasa hony ianao. Io ianao fa mbola eo ihany, mbola mijanona. Teneno akaikinao mbola mijanona tsika hoe raha tsy tonga Jesosy zay vao miakatra. Ny alamaina ny devoly. Halleluja. Ary mbola toy anasitrana anao Jesosy. Amen. Betsaka tamintsika nge ho amin'ny voan'ny Covid. Sa tsy marina zany fe? Efa tsy nandre fofona, efa tsy nandre tsirikana, nararirary, fampana, mangorangorana, sy sisa rehetra. Fa dia saorana ny tompo fa io anao mbola io ihany ianao. Niandry teo foana ny devoly, tsy nahita irika. Halleluja. Za faly satria lehibe le ao anatiko dia faly koa fa fantako fa lehibe le ao anatinao. Lehibe mihoatra noho ny Covid io. Jesosy sady mpandresy ianao, tokony ho faly indrindra ianao androany. Halleluja. Anao Jesosy fa zao rahalahy falia satria ianao io maninona? Falia satria ianao anisan'ny voasoratra any an-danitra any. Halleluja. Ho an'ny olona raha misoratra fotsiny afaka baka na dia tsy mention azy dia mibitabita kila voadonany tôbila raha misisin-dalana ny résultat no mivoaka. Rehefa afaka fanadinam-panjakana ny olona, afaka concours ny olona, faly tsy tsaronontsony ny tenany. Ry havana malalo, androany tiako milaza aminao, raha misy tena tokony ho faly dia zasy ianao zany satria ianao dia anisan'ny olona mambo raha miakatra makany an-danitra. Halleluja. Petraka amin'ny fanontaniana ve mety ve no mifaly eto ambonin'ny tany? Dia hoe mantsy aminao tena mety. Afaka mandisa mitoto rebika ianao faneny Davida aza, napakatra fiaran'ny fanekeny Jehovah izy, vao tafakatra nandihy tsisy ohatr'izany izy, ary na mivady ny aza na meditsiny azy hoe inona ary ty lehibe tsy malala menatra ty. Ry havana malalo, ianao ve mba efa tena nandihy ny faly tamin'Andriamanitra hoe tena tsy hoe rehefa misy vola ihany ianao vao falifaly velotsika. Za mamanay haiko tsara mihitsy hoe tena raha vao manomboka faly izy zay misy zavatra any aminy. Dia eo mba mahay manararoatra eo. Haiko tsara mihitsy hoe misy zavatra any amin'ny mamany. Fa izy rehefa tsy manana tonga dia azo vakiana fotsiny ozy ny ankizy. Dia fatany tsy manam-bola mamy io aza mangatangataka bola aminy fa mahazo marary eo raha ohatra ka tovy hoe tsy malala hoe tsy misy e. Enao nefa tsy malala hoe tsy manana izy ke. Fa rehefa ela ny arahana ny aina teo fatako amin'izay hoe tsy manana izy zany zao ohatr'izao izy rehefa tsy manana. Ohatr'ilay ohatr'izao izy rehefa midera dia ohatr'izao izy rehefa mandihy. Manomboka haiko amin'izay fatako. Dia
rehefa izy zay miramirana misy zavatra any aminy manambola izy zay fa ingenetsika tsy hoe rehefa misy volantsika vo ho faly fa isan'androtsika dia hifaly amin'i Jehovah isika zay manome atsika tominandrom-pahavelomana manome atsika ny rivotra iainana manome atsika hery sy tanjaka ahafahantsika mihetsiketsika isan'andro isan'andro dia ingene ka hifalifaly hiravoravo isan'andro ho amin'i Jehovah izao fiangonana izao. Halleluja. Ary ny fanehoanao fifaliana dia marika sahady fampandresy ny aretina rehetra ianao. Amen. Amen. Marika sahady fampandresy an'ilay aretina ianao hoe io ny aretina fa misy io ndray fa miverina hono ny aretina mirongatra be hono ny aretina fa ao anatin'izany indrindra tokony hifaly ianao satria ianao manana mpiaro azo antoka. Ianao manana Andriamanitra mahatoky ianao manana an'le mpamonjy tsara indrindra ianao. Mpamonjy mora azo amin'ny fahoriana nge Andriamanitra riavana malala zao nge ny andro mahory any aparany any dia isy andro fa ny olona maraka amin'Andriamanitra tsy ho tratrany fahorinany ianao, tsy ho tratrany zanany ianao, fifaliana foana. Amen. Androany tiako milaza aminao fa tena mety ny mifaly sy miravo miaraka amin'Andriamanitra. Jereo nge ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Mateo 5 andiny 12 dia ozy ny tenin'Andriamanitra. Mateo 5 dia ozy izy. Mateo 5 andiny 12 ozy. Mifalisy ianareo isika zany aza mieritreritra ny hafa fa ianao le izy fa lehibe ny valim-potianareo any aniny raha vakina ny toyany dia ozy fa toy izany ihany nanenjehana mpaminany izay talohanareo. Ao anatin'ny ady, ao anatin'ny olana, ao anatin'ny fanenjehana ny olona manana ny toepanaharaka an'Andriamanitra aloha dia tsaroa fa tsy maintsy enjehana izy. Fony ianao mpiarany sotro taminy ange na dia mivavaka aza taloha ohatry ny nanao le vavaka lasa fay taloha ireny dia fony ianao mpiarany sotro taminy maraina taloha mantsy maraina makany am-piangonana dia ny hariva miaraka amin'ny tonga mandeha misotro ariananina sady mampiady akolano misotro. Fony ianao mpiarany sotro taminy tsy nanenjika anao izy ka ianao tsy inona ny mpiantoka ny tsako kosako avy anao ny ala taminy tsisy mpiantoka tsako tsony fa ranony fotsiny sisa. Ahoana moa izy ny tsy ho tezitra amin'izany sosotra izy dia manomboka manenjika anao amin'izay izy. Nareo koa ohatry ny akatra velona ho any an-danitra sy ny sisa mba manompo ihany koa nge zay fa tsy hoe tsy manompo tahaka anareo mba malala an'Andriamanitra ihany koa zay ary zay koa mba matahotra an'Andriamanitra. Rehefa nanomboka tsy namany tsony amin'izay ianao dia nanomboka nanenjika anao izy. Ary zany no mahatonga ako mampirisika anao foana hoe ianao aza manaika tsony zao rehetrarehetra hoe ahoana rahalahy, ahoana rahavavy izy ary mbola mazida be molotra dia ahoana rahavavy ahoana rahavavy inona ny vaovao amin'izao. Rahavavinao taizary izy raha mbola misy mazida be molotra eto mandanisy mieritrereta manimba ny lanitra zany vady alopatena oka marina arafesina ny volamena fona marina sanatriny zany efa nahita dokotra ianao rehefa mikakany dokotra tonga dia mifiretaka mangidy ny hanina hoaniny zany olo zany ozy ny tenin'Andriamanitra. Pozy mena ranany eo ambany lelany tsitsininy ka tsetsefiny tsy folo ozy tsy teny atelina nefa le ozy aveo ndray ariny ndray ozy ny tenin'Andriamanitra alohany ndray ozy izy tsy paraky ve zany hitanao Andriamanitra androany sasany ahoana rahalahy izy nefa mbola be setroka ozy ny tenin'Andriamanitra hoe tahaka ny laforo dona tsetroka mihitsy ny fahavorona riavana malalo tsy hoe izay miantso anao rahalahy rehetra akory dia izy tsy
fa ianao rahalahin'ny tompo spesialy ianao, rahalahin'ny jesosy manokana ianao, rahalahy ho any an-danitra ianao eo, efa nanokana ny tenanao an'Andriamanitra ianao, atokany isan'andro isan'andro isan'andro. Zay nge le ivavahana sy anorateny e, ny anokanatsika ny tenatsika tena ho an'Andriamanitra, tsy anao tahaka ny fanao zao tontolo zao. Ary ny tombo efa nilaza hoe zao izy tsy hanala azy eto amin'izao tontolo zao, tsy mangataka aminao asainy vavaka nataony tombo, tsy hanala azy eto amin'izao tontolo zao akory, fa mba tsy hanao tahaka ny fanao zao tontolo zao izy. Olona voatokana ianao io, olona miavaka ianao io, tsy mitovy amin'izao tontolo zao isika, fa olona ho any an-danitra ianao. Reny hira ataon'ny olona reny nge ry havana malala, rehefa mandinika ny hira ianao dia hoe tena tombavaka marina le hira ataony e. Olona miavaka ianao osy izy ny TDR, tena olona miavaka mihitsy ianao osy. Ary marina zany rehefa dirianao le izy dia olona tena tsy tokony hitovy amin'izao tontolo zao mihitsy isika, olona manam-pifaliana isan'andro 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 ianao. Halleluja, amen. Raha vaky ny vera mifalia. Ary zao za te hitonanao mihitsy hoe zao fotoana zao tena mila mifaly ianao, amen. Kanefa moa fifaliana indray mandalo karazana épreuve kely zay izy. Raha mitory an'ity zao androany dia hoavy rehefa kelikely eo, na rariva hoavy, na ratoandro tonga indray fitsapana, akanjonao fotsy tsara tarehy, sotro kafe etsy ananiny etsy ianao, domony rahavavy kely fotsiny le ina moa, le tananao andeha sotro azy, tsy fananiny akory le izy. Hiteny fianao fa masony tonolo tono makaizy fa mahaiza mifaly manomboka izao, amen, amen. Tsy ahotrahoana eo tonga ao an-trano ianao dia menjera daholo le vilia eo na anao dia vaky, fa mahaiza mifaly, mahaiza mifaly. Fa raha manomboka mahay mifaly miaraka amin'Andriamanitra ianao nge fa miandry anao ny valim-pitianao any an-danitra, miandry anao ny valim-pitianao any an-danitra. Tsarovo tsara fa eto isika mahita fahoriana, fa ho avy ny fotoana na dia misy aza ny fahoriana dia ho avy ny fotoana hifalitsika mandrakizay. Any ozy ny tenan'Andriamanitra tsy misy ranomaso intsony, any ihany koa ny tenan'Andriamanitra tsy misy alahelo intsony. Androany ataovy ohatrany ny ety tany manomboka amin'ny falisady fifapony ny lanitra ianao, tsisy alahelo. Halleluja, amen, amen. Manomboka mahaiza mifaly miaraka amin'Andriamanitra, fa ao anatin'ny fifaliana, ao anatin'ny ny andro firavoravona manao zavatra Andriamanitra. Hitanao le Jaona toko 5, Jaona toko 5 eo amin'ny andiny voalohany, tamin'ny andro firavoravona anankiray. Halleluja. Enganeka ao anatin'ny firavoravona ihany koa zay fanaon'ny Israely izy ty. Angevaka itsika rehefa afaka izany ozy dia nisy andro firavoravon'ny Jiosy, zany hoe tamin'izany taloha zany. Ary Jesosy niakatra tany Jerosalema, ary nisy farihy any Jerosalema eo akaiky ny vavahadin'ondry zay atao hoe amin'ny teny Hebreo hoe Betesda. Misy fialofana 5 ao, taona andrimy mararomaro, mijamba, mandringa, madila. Ary nisy lehilahy anankiray teo izay efa narary 7 taona, ary nahita azy mandry Jesosy ka nalala fa efa toy izany ela izy. Dia hoy izy taminy, teo sitrana vay ianao. Ilay mararina maly azy hoe, tompoko, raha itsehana ny rano dia tsy mba misy olona androboka eto amin'ny farihy, nefa raha mandeha aho dia misy olo-kafa misosoka eo aloko. Hoy Jesosy taminy, mitsangana eto ny fandrinao ka mandehana. Ary niaraka tamin'izay dia sitrana raha lehilahy ka nitondra ny fandriny dia lasa n'le ary sabata izay andro izay. Halleluja, halleluja. Engane ka hifaly ianao, amen. Tamin'ny andro firavoravon'ny Jiosy ozy, dia engane ka ny andro firavoravonao isan'andro ianao ravoravo amin'Andriamanitra. Halleluja. Dia inona ny zavatra nitranga? Tao indrindra Jesosy nanomboka ny asa. Manao hetsika zany Jesosy ao anatin'ny andro firavoravony. Jereo hoe tamin'ny andro Pentekoste, andro firavoravony io, nanao hetsika Jesosy, napidina ny fanahiny. Hitanao ve izany? Hoe nanao hetsika Jesosy.
tamin'ny andro na inona moa raha tsy natao tamin'ny andro Pentecoste azon'Andriamanitra tsy natao io fa tiany mihitsy hoe alao amin'izao any firavoravo izao mihitsy zao tia no alatsaka ny fanamasina amen amen dia tao anatin'ny firavoravony Jiosy anankiray ihany koa dia niakatra tao Jerosalema Jesosy nahita marary tao amin'ny farihan'ny Betesda izy misy fialofana 5 ao izy tao nandriny marary rehetrarehetra matila sy ny sisa androany ihany koa izay tonga rehetra eto mino fa izao toeran'izao no andeha atsoka hoe farihan'ny Betesda ihany koa zany manetsika ny heriny eto Andriamanitra androany izy dia misy fanasitrana tonga sady any ao anatinao any izy tao anatin'ny raha fiderana teo inonoko sady fa nisy be dia be sitrana ao anatin'ity ten'Andriamanitra ty koa dia ho maro ny andray fanasitranana ary misy vaolana efa tonga sady any aminao any izy eritrereto fa eto farihan'ny Betesda androany zany halleluja halleluja Engane ka tsy mpitaza-potsiny ohatran'ny ty lehilahy ty ianao fa ty lehilahy ty valo amby 30 taona be zao izy narary. Firy taona azafady? Narary izy. Tena narary. Efa nanahirana ny olona rehetra izy. Fa te hampifaly azy amin'ny andro firavoravona koa Andriamanitra. Ao anatin'izao andro mipasika izao zay andro firavoravona zay hidirantsika tsy ela dia hanao zavatra lehibe aminao ihany koa Andriamanitra. Fantako fa ain'Andriamanitra tanterahany zany. Dia nanantona an'ilay lehilahy Jesosy. Le lehilahy anankiray zay inona zavatra nitranga efa 30 taona. Maro ny narary teo amaty la sy ny sisa. Teo daholo. Fa io lehilahy io kosa nataon'i Jesosy manokana. Amin'Andriamanitra an Jesosy dia fantany hoe efa ela izy toy izany. Efa ela izy toy izany. Nanantona azy Jesosy teo sitrana va ianao. Nanana zavatra be dia be horesahany io lehilahy io. Tsy hainao manko Jesosy any. Za zany mieritreritra hoe io lehilahy io mety manodididina raha farafakely indrindra manodididina any amin'ny 50 taona any fiheverako an'io lehilahy io na mety ho latsaka kelin'izay. Dia rehefa niresaka tamin'i Jesosy dia nitinian'i Jesosy tsara izy teo sitrana venao izy. O Jesosy. Ozy izy raha mba etsena angeny rano tsy hainao. Tsisy mandroboka ao anaty rano. Ary tsy nilaza ny zavatra rehetra ary izy fa ohatr'izay fotsiny no niteneniny. Be dia be ny olona hitako narary sitrana teto fa za mbola taraiky eto. Jesosy nefa tsy te izay firesany ihany. Tsy te fanazavana Jesosy. Ary mino fa Jesosy koa mety mbola niresany e. Mety nandinika an Jesosy izy. Ianao zao mbola zandry ny aretiko ianao Za zao 30 taona ny aretiko fa ianao zao raha fahitako azy dia asa 30 taona angamba ianao zao. Sa 30 taona raha betsaka indrindrany. Tsy meko mihoatra n'ity aretiko ty ianao. Ianao mbola tsy teraka. Za efa narary osy izy. Ary maro zany satria 30 taona Jesosy nanomboka ny asany 3 ans teo eo ny 3 taona teo azafady ny ministeran Jesosy raha nandalo teto ambonin'ny tany izy 3 taona mahery kely teo Jesosy nanao ny asany teto ambonin'ny tany zay le mahandriamanitra azy le isa 3 tazomina foana. Dia ina zavatra nitranga tao anatin'izay indrindra dia niteny ty lehilahy ty mety nanana fanazavana izy hoe ianao aza mbola miresaka ianao fa ianao mbola zandry ny ty aretiny ty ianao. Fa Jesosy koa rangahy tsy te halalany zany na zandry ny aretiny izy na zokiny ny aretiny zao fantany tsy maintsy sitrany ianao androany fa andro firavoravony zao andro zao te hanome fanasitranana ho anao androany koa Jesosy te hanome fanasitranana ho an'izay marary eto. Raha faly ao amin'ny tompo ianao androany dia hanasitrana anao Jesosy androany. Halleluja. Nandinika sary Jesosy fa ahoana mihitsy mo ty lehilahy teny tsy ho sitrany. Halleluja. Halleluja. Na firy taona ianao zay narary na firy taona ianao zay narary afaka no sitrany ianao androany. Afaka no sitrany ianao androany. Afaka no sitrany ianao androany. Afaka ny aray fanasitranana avany amin'ny Jesosy ianao androany. Ampidina an'izany aminao Jesosy. Ampidina an'izany aminao Jesosy androany. Ary na firy taona olananao io afaka ny ahita mangira ianao dia afaka ny ahita vaolana ndray ianao eo. Halleluja. Fa nga Jesosy nametra tanana anazy tsisy fametra tanana teo. Tsisy hetsika hafa mihitsy nataon'i Jesosy teo. Tsisy fandroana démonie teo nataony fa osy fotsiny izy. Tsangana re. Betao fandrinao ndana mody. Tsangana. Nomika nitsangana lehilahy.
vao ny azomy ny fandrinany dia sitrana izy, vao mipeda ny fandrinana izy dia sitrana izy. Ny entiny ny ody ny azo ny fandrinana ody entiko mody ty ho profo fa ty ny natoriko nandritra ny 7 taona taria amoron-drano Betesda. Ngamany amin'le filaza azy natao collection mihitsy angamba zany hoe fa ina moa mahatonga ty farafara miantona eto ty. Miantona amin'izay io zao ramsea. Teo any natory taloha tamin'ny Zanarary fa nisy lehilahy anankiray atao hoe Jesosy narasitrana ana. Halleloja. Halleloja. Manomboka izao programme ratsy ny devoly rehetrarehetra dia hiantona daholo. Hiantona daholo. Fa ianao ho faly eo amin'Andriamanitra amin'izay ianao. Aseho eo amin'Andriamanitra amin'izay ny fifalianao hoe mahay mifaly eo amin'ny Tompo ianao zao. Halleluja. Amen. Sa mampahery ianao ranabavy raha lasa le vadinao aza mitanondrika sy milofika eo dia eo ianao dia tsy mahavady tena tsony. Araka le fitenenana malagasy io hoe raha olona ray tsy tia kokoa mitoto dikan'izany dia mihetsika tsy fa aza mivareraka. Eo anao dia ohatry ny olona efa 20 taona ireny sarin-doha tsy miala isanandro na satroka ba na ho any an-tsena anao aiza dia iny foana ianao ary misy fotoana ary ny zipo tsy miova mihitsiny dia hoe farany ianao zany hoe tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay. Jesosy ihany tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay fa ny akanjonao ho vaovay ataovy amin'ile tena. Aloha tsy teneniko fotsiny. Halleluja. Teneniko kely olo akaikinao hoe Jesosy ihany tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay. Fa tsy hoe satroka banao dia iny tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay. Zipona dia iny foana efa ampiatany olona hoe tapany mangana tapany maitso ianao. Ho tahinany ianao eo. Anovany fiainanao mihitsy Andriamanitra. Halleluja. Aza milofika androany. Aza malahelo tsony. Fa mifaly afaka ny isokatra indray. Izy ozy manome ny masoandro ho an'ny tsara fanasiny dia androany misy anjara anao koa ao amin'ny Jesosy androany. Misy anjara ho anao ihany koa ao amin'ny Jesosy. Manana anjara tsara indrindra ao amin'ny Tompo Jesosy ianao io. Halleluja. Aza prima ny fifalianao fa aseho amin'ny olona rehetra fa olona faly ianao. Amen. Amen. Ry havana malalo ozy ny tenin'ny Paoly hoe misy manambady tsipino va. Mety mipetraka amin'ny any ve le lehilahy ozy izy raha vehivavy tsy manambady raha le vehivavy manambady an'le lehilahy tsipino. Tsara zany ozy. Fa raha izy ny te handeha ozy ny tenin'Andriamanitra azakanana izy fa velao izy handeha. Zay ny tenin'ny Paoly. Zay ny afatry Paoly. Za mampirisika anao androany hoe izy ny te handeha mifaly foana. Fa zao ho avy ny fotoana hiverenany. Tonga saina araka le iran'ny Daniela hoe zay tonga saina androany dia miverena. Tsy maintsy hiveriny io. Tsy maintsy haneniny io. Fa nga izy mahita ohatranao. Ianao ke tsy misy ohatranao mihitsy. Za zao tsy misy ohatrana zany mihitsy. Ary nankambana aza tsy mitovy. Za nahita mpiarany lalao lehilahy kambana. Tena mitovy be izy roa lahy fa sarotra be dia iny aza trantranga le anankiray nanana sipa moa filazatsika azy fa fona amin'ilay fitenenana. Nanolo tiana zany izy. Dia rehefa tsy afaka izy zao letsy tena tsy afaka ozy izy fa mandany ela makany amin'ny anina fa dia resao izy fa tena tsy afaka mihitsy aho izy fa tsy tiako le mametrapetraka azy izy. Dia le olo tiana tsy mahafantatra mihitsy hoe ty any ankely izy tsy fantany. Tena zaza mba me hoe reto dia manaonao foana ka zay sam'izay ihany nge ozy mitovy ihany zay rolahy. Fa ozy ake tsy mitovy fa rehefa mipetaka fanondro ary amin'iny ty izy fanaovana kara-panondro dia tsy mitovy ny olona rehetra na dia kambana azy. Halleluja. Dia hoy amantsy aminao hoe tsy maintsy hiverina izy. Tsy maintsy hiverina izy dia rehefa miverina izy anjaranao indray. Anjaranao indray mametraka ny ina moa zany fepetra rehetrarehetra hoe zao fepetra raha hiverina.
tsy maintsy miara-mandoaly amiko isa-maraina. Mazaky ianao dia zay no izy a. Ianao dia andeha teo a. Araky ny tenin'ny olona moramora nge mivoaka amin'ity varavarana ity fa sarotra ny iverenany e. Sa tsy zany ve? Iza miteny anazy hoe mivoaboa eo. Voaka verina amin'izay ody aneny a. Anjaranao indray mbo manao an'le izy. Fa ianao aza mikropaka vao miteny izy hoe ody aneny. Ay ody ny dada raika izy a. Aza be kropaka. Fa petrao tsara aloha. Miaraka aminay manompo ny tompo. Makany amin'ny pastera aloha tsika. Dia livreny ianao a roana amin'ny fanafijangajangana aminao sy ny fisara-panambadiana. Asio lanja ny ray aman-drentsika ara-pana. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Efa ody izy. Eto aty aloha. Fa aza ampidirina fotsiny ao an-trano ao. Fa nga izy ty entrée libre sortie mibananaky e. Oriavanao, rehefa te hiditra izy zany dia miditra, rehefa te handeha izy dia handeha. Apetrao amin'izay manomboka izao. Dia ho hitanao fa izy fifaliana foana ao anatin'ny tokantranao manomboka izao. Halleluja. Amen. Amen. Hitanao ane ny tompo. Hitanao ane Jesosy. Hitondranao amin'ny fandresena izy. Hitondranao amin'ny fahombiazan'Andriamanitra. Halleluja. Halleluja. Rarintsika raha tokony hifaly fa zanak'Andriamanitra isika. Amen. Ozy ny Romanina toko 5:10 azafady. Andiny 12. Andiny 5 azafady. Dia ozy ny ten'Andriamanitra. Fa Andriamanitra ny faharetana sy ny fiononana ne ampiray hevitra anareo araka an'i Kristy Jesosy. Koa mifandraisa ianareo tahaka ny nandraisan'i Kristy anareo koa. Ho voninahitr'Andriamanitra. Fa lazaiko fa Kristy efa tonga mpanompo mivoafora noho ny fahamarinan'Andriamanitra ahatoy ny teny fikasana tamin'ny razana. Mba hankalazany ny jentilisa an'Andriamanitra koa noho ny famindram-po araka amin'ny voasoratra hoe izany no iterako anao any amin'ny jentilisa sy hankalazako ny anaranao. Ary koa izy miravoravo ry jentilisa mba amin'ny olony ary koa miterahan Jehova ry jentilisa rehetra ary eo ka ankalaza azy ny firenena rehetra. Ary koa Isaia isolofony Jese dia ilay hitsangana anapaka ny jentilisa izy no itokiny ny jentilisa. Ary Andriamanitra ny fanantenanany hameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo mba hitombonareo amin'ny fanantenana noho ny heriny fanahy masina. Halleluja. Halleluja. Tiako milaza aminao aloha fa izasy ianao zao ilay miray fo, miray saina, miray fanahy, miray hevitra ao amin'ny Kristy. Amen. Tonga eto ianao zao. Amen. Tsy voasakatsakan'ny aretiny. Halleluja. Mety nisy nampitahotra anao nge mirokatra be nge olona aretiny e. Oaizy. Dia tiako milaza aminao fa zao le firaisam-po zao a tetavin'Andriamanitra amintsika. Amen. Dia raha isika manokana ny firenena malagasy na inona ho filazany olona na inona filazany olona dia tiako milaza aminao androany fa firenena rehetra ho ny tenin'Andriamanitra isika. Izay tia napita fa ny Jiosy ihany, ny Israely ihany no antsoina tsy ho isan'ny jentilisa fa zasy ianao
na izy milaza azy hoe tsika manko dia jiosy tsika zao tsika dia hoe zay ngele na tonga an'le hoe nitapahana ny sampan'ny azo oliva dia nanatsofohana ny oliva die ninina fanazavan'ny olona eo aloha dia zao ny zavatra fantatra ny Israely andro zay no firenena atsoina hoe tsy gentlisy fa ny ankoatran'izay dia atsoina hoe gentlisy. Dia eto Andriamanitra manamarika tsara kosa amin'ny alalan'ny Paoly manokana zay nanoratra ho amin'ny bokin'ny Romanina satria ho an'ny Roma ilay izy ho an'ny mponina tany Roma dia zao no lazainy hoe aroa izy miravoravosi ry gentlisy mba amin'ny olona dia tsika izany. Amen. Amen. Ary tsarovy tsara fa tonga tany amin'ny azy Jesosy fa ny azy anganandray azy fa isika izay tokony iravoravo noho ny amin'ny fanavotana antsika. Raha ny tena marina dia zao hoe tsy tokony firenena ho vonjentsika fa kosa noho ny fitiavan'Andriamanitra antsika dia nampidirina ho isan'ny olona ho vonjena isika ary anisan'ny olona maro ho any an-danitra dia ny gentlisy tenao io zany. Halleluja. Amen. Anisan'ny olona ho vonjena isika. Amen. Ary anisan'ny olona mpandovan'ny fiaina mandrakizay tsika. Raha amin'ny ara-tantara zany jerevana dia zao hoe raha misy olona betsaka indrindra ho vonjena dia isika zao no ho vonjena betsaka indrindra ary matoky afa zao firenena malagasy zao dia ho marobe ny olom-bonjena, marobe ny gasy hiditra ny lanitra amin'ny alalanao io dia isy olona ho vonjena be dia be mihitsy. Halleluja. Ary Andriamanitra ny fanantenana eo izy ameno anareo amin'ny fifaleny. Halleluja. Iza ny antenainao amin'izao zavatra zao? Iza ny antenainao amin'izao fiaina zao? Tsy misy. Tsy afaka manantena olona isika. Mahazo ny hafa koa aza manahirana azy. Fa ny azontsika antenaina dia Andriamanitra rery ihany. Andriamanitra ny fanantenanany hanome anao sy ameno anao ho amin'ny fifalena isan'andro ane dia isy firavoravona isy fifaliana mandrakariva eo amin'ny fiainanao. Halleluja. Amen. Na dia mbola kely aza ny eo am-pelantananao dia mifalia amin'Andriamanitra sady. Halleluja. Enganeka ifaly eo amin'Andriamanitra mandrakariva isika. Ary tiako milaza aminao fa isika izay tsy firenena akory ozy ny Koritianina voalohany. Toko voalohany 1:20 dia izao ny ambaran'io tenin'Andriamanitra io. Tsy firenena akory isika, tsy olona natokana ho vonjena akory isika, fa nefa dia izao hoe nataon'Andriamanitra ho isan'ny vonjena. Fa ngamontsika ny tsara indrindra, jereo ny tenin'Andriamanitra fa ny fahadalan'Andriamanitra ozy dia endro noho ny olona. Ary ny fahalemen'Andriamanitra mahery noho ny olona. Fa hevery ny fiantsonanareo rahalahy, ranabavy. Fa tsy firy noho ny olon-kendry akory isika, araka ny nofo isika. Tsy firy noho ny olona mahery, tsy firy noho ny avrazany. Fa ny adala amin'izao tontolo izao, no nofidian'Andriamanitra hampamenatra ny endry. Ary ny malemy amin'izao tontolo izao, nofidian'Andriamanitra hampamenatra ny mahery. Ary ny varazana amin'izao tontolo izao, sy izay fanefateva, nofidian'Andriamanitra dia ny atao hoe tsy misy aza mba foana, mba tsy hisy nofo azo mirehare eo anatrehan'Andriamanitra. Halleluja. Fa avy amino nanaovana anareo ho an'i Kristy Jesosy izay nataon'Andriamanitra fahendrena sy fahamarinana sy fahamasinana ary fanavotana ho antsika. Halleluja. Fa iza moa za dia iza moa ianao, tsintsinona isika. Fa nofidian'Andriamanitra tsy mahery teo amin'izao tontolo izao akory tsika, tsy manana an'izao tontolo izao akory tsika, tsy isika akory ny bôgosy indrindra, tsy ianao akory ny tsara tarehy indrindra, tsia. Tsintsinona isika raha ny fianakaviana. Tsy fantako mety ilaza ngamy ianao mba matakatra ihany, fa tiako milaza aminao tsy hampafiry ny eo amin'izao tontolo izao isika, fa nofidian'Andriamanitra isika, tena tian'Andriamanitra isika. Ary zany tiako hitomana anao androany hoe tokony hifaly sy ravoravo eo anatrehan'Andriamanitra ianao. Fa raha ny tena marina dia olona efa very ianao fa navotan'Andriamanitra, olona efa tena potika ianao fa notiavin'Andriamanitra indray. Ary tsarovy fa maro tamintsika ny teo ambaravarany fahafatesany no navotan'Andriamanitra sy novonjen'Andriamanitra. Takan'ilay vehivavy izay efa teo ambaravarany fahafatesana, efa hotoram-bato, ho faty izy teo anatrehan'izany indrindra. Ilay vehivavy izay fanefateva, azony olona tanana nitsangatsanga, tsintsiny fa novonjeny Jesosy. Ohatr'izany koa ianao io. Efa simba ny fiainanao efa tena potika ane efa nofisain'ny olona efa nresahan'ny olona rehetrarehetra, tsisy azonao natenaina intsony fa tao anatin'izany nanome indray Andriamanitra
ny fanavotana vaovao ny famonjena vaovao anao androany raha misy tena tokony falianao indrindra dia izany hoe ianao zao izay navotan'Andriamanitra ary ianao zao izay nataon'Andriamanitra ho isan'ny firenena ary ianao zao nataon'Andriamanitra ho isan'ny olona hampamenatra ny endro ozy ny tenin'Andriamanitra ny adala amin'izao tontolo izao ozy ny tenin'Andriamanitra ny fanatsoan'Andriamanitra raha misy adala tena adalitsika za manokana tena sanylazan'izany mihitsy hoe raha ny adalana vitako betsaka mamenatra olona ny mitantara azy mamenatra fa be ny adalana natao fa isoran'Andriamanitra ny amin'ny fiantsoan'Andriamanitra halleloja ny amin'ny fanavotan'Andriamanitra firifiry tamin'ny lehilahy firifiry tamin'ny vehivavy ny voafatotra ny fahadalana maro isan-karazany fanavotan'Andriamanitra ianao nafan'Andriamanitra tamin'izany ianao firifiry tamintsika ny farahidy ny fiainana fa rehefa tonga tao amin'i Jesosy nakariny niakatra ary tsy mijanona mandraka kehitriny fa mbola miakatra ary mbola toy iakatra hitomba amin'ny fahatsarany ianao hoy amatsy aminao androany tokony faly indrindra ao amin'Andriamanitra ary raha mbola misy irin'ny fonao miravoravo androany mifaly fotsiny halleloja amin'Andriamanitra mifaly amin'Andriamanitra dia omeny ianao halleloja androany dia hivavaka isika mino fa misy zavatra irin'ny fonao androany ame an'le izy Andriamanitra ampidina an'izany Andriamanitra vahaolana ve ny tadiavinao misy eo amin'i Jesosy misy vahaolana tsy azonao eritreretina be dia be mihitsy ao amin'i Jesosy tamin'ny vanim-potoana mbola tsy tonga Jesosy inge dia jereo ve tamin'ny vanim-potoana n'le lehilahy mpanjaka endrindrindra Solomona hotsika ary mbola resan'i Jesosy aty arina ary izy hoe na Solomona teo amin'ny voninahiny ary tsotra izany fa maika fa ianao ho tahin'Andriamanitra ianao halleloja dia jereo fa vahaolana tsy misy ohatr'izany natao Solomona ary zany dia vero fa mihoatra lavitra noho izany eo amin'Andriamanitra tamin'le vehivavy zay niaranteraka maty ny eny anankiray dia hoe fa ahoana iza ny tena tompony zanaka ozy le anankiray anay ozy le anankiray tsy fa le maty mihitsy ny ianao fa anay velona fa ny ianao maty fa maly teo verevitra Solomona izy amin'reto ny tena izy fa rehefa manana ny fanan'Andriamanitra be ny vahaolana be ny fahagagana be ny fahatsarana manana an'Andriamanitra ianao be koa ny vahaolana be ny fahatsarana halleloja teo Solomona tondray sabatra sasorony zaza meonilanilany satria ireo samy milaza vao tompony zaraina roa zany samy manana ilanilany avy sasao eo amin'ny fiany eo anila-kelam-piany misasaka tsara dia ny ilany mena anankiray milany mena anankiray fa nandevilevo ny fony reniny zanany zany ozy izy tenina oaka fona ozy izy aza vonona ny zaza fa avelao azy ihany ho velona avelao azy fa tonga dia fantasy Solomona hitsy ny reniny meo azy halleloja hitanao zany vahaolana tsy azonao eritreretiny zany any anatin'ny famonoana misy vahaolana halleloja dia hoy amatsy aminao androany vahaolana ve ny tadiavinao ao amin'i Jesosy misy rehefa tsisy vahaolana tsony ao amin'i Jesosy ho misy ary rehefa raha ilaza ianao fa tsisy vahaolana ato za milaza aminao tsy ahita tsony mandrakizay anao na aiza fa ao amin'i Jesosy ao reriany ny vahaolana ao anao androany ary raha fanasitana tsy hitanao amin'i Jesosy tsy tsony mandrakizay zany fa androany tiako milaza aminao hoe afaka mifaly ianao androany fa androany Jesosy androany dia hamany olanao izy androany Jesosy dia hanasitrana anao izy androany Jesosy dia hamerina ny loniny indray ka tonga ny fiainanao ho ara-dalàna amin'izay manomboka izao halleloja tomoko kely vetivety fotsiny ianao rehefa mivavaka ianao aza anaovana tarehy ratsotsony Jesosy tadidinao ve ianao tamin'le mbola kely atao ve ny tarehy ratso dia ataovy an'izany ange ny zanaka manaova tarehy ratsy le mbola kely balitika mbola roa taona iny izy mpanao tarehy ratsy manko dia aketro ny tarehany rehefa mivavaka ianao dia mifaly amin'izay hoe faly a Jesosy fa tsy eo ianao ve hitady an'Andriamanitra dia tarehy ratsy be ino ataonao aminao mandositra hatramin'ny fanamasina fa mba mifaly rehefa miresaka amin'ny tompo ataovy miendrika miramirana za zao rehefa mangataka konzy amin'ny lehibeko dia falifaly be mihitsy amakeo aminy madama mahafinaritra dia za manko ohatry ny andeha kely aho misy aleako kely dia aleako dia maty mba mbasoniavo moty fa tsy hoe za ndray nikitakita aminy ianao moa zany tsy eo foana dia soniavo ty fa za koa mba handeha tsy
fa tsy maintsy amboarina daholo ny tsy metimety rehetrarehetra vaina mihitsy ny zavatra rehetrarehetra satria mba angataka ka dia anao koa ohatra zany androany. Halleloja. Mba mifalia amin'izay rehefa miresaka amin'ny tompo manomboka izao ianao ve rehefa miresaka amin'ny vadinao dia tezitra foana. Vao nyteneniko tamin'lohanza tamin'ny alimbavaka hoe normal ho ahy ianao raha tsy mahazo vady mihitsy satria na ny antony vao mijery anao izy dia sahirana be ny fisainany. Izy tia ianao fa ianao ohatra manahirana anazy vao miteny ianao dia fa ketoketoka hafa tsy mivoaka ty raha ty no alaina vady ohatra zany ve rehefa hitany indray nefa ianao ohatra ny tia indray ianao tena tiako raha ngahy izy mibikany sy ny tarehany sy ny hafa tena manahirana anazy zao vao miteny ianao dia mandositra indray izy aloha ohatra no tsiraikitra tsy samy tory an'le fitiavana mihitsy izy dia ohatra zany koa ny tompo rehefa mba miresaka amin'ny tompo ianao tovy amin'le tena mba mahafinaritra. Halleloja. Engany isan'andro ianao mahafinaritra foana ianao. Halleloja. Lasa fatezerana. Amen. Dada vaovao ianao zao. Tena kaikinao dada vaovao ianao zao mama vaovao koa ianao zao. Sanaka vaovao ianao, zandry vaovao ianao rahalahy. Halleloja. Atao fiainana mahafinaritra ho io fiainanareo mivady io. Mahaiza koa makafy fiainana fa tsy dia rotoroto lava mahasositra. Mahaiza makafy fiainanareo mivady. Halleloja. Sady zany ve. Amen. Amen. Ndao hivavaka tsika ary fanao zavatra Andriamanitra androany. Izy valim-bavaka androany ame an'le riny fonao amin'izay Andriamanitra. Tapitra ny fotoana androany fotoana ny valim-bavaka anao. Halleloja. Tapitra amin'ny barazy tapitra le sakana ataony devolo ohatra ny Daniel androany ny valim-bavaka midina le valim-bavaka androany. Tsisy masakana tsony io. Tsisy masakana tsony io fa tonga io androany ho ataon'Andriamanitra an'io hivavaka isika misaotra anao zay Andriamanitra. Mankalaza sy mankasitraka anao zay. Tianay loatra mantsy ianao. Tena tsaroanay hoe lehibe le fitiavanao anay Jesosy hatramin'izay zay tsy natsampa ohatra ny variny zay. Tompo tsampanay ny fitiavanao anay. Lehibe ny fitiavanao anay. Tompo tianay koa mba tena iraikitra amin'ny fitiavana anao koa zay. Mba tena aneo fitiavana anao any fifaliana eo anatrehanao amin'izay zay. Hifaly eo aminao amin'izay zay. Hatramin'izay tompo izay nanompo ohatrany hoe manompo fotsiny fa hatramin'izay fa manomboka izao afa mihitsy fantatray fa mila mifaly eo aminao zay. Fantatray fa mila ravoravo eo aminao zay. Tsy ny olanay ny andeha ampadenina ny sainay tompo. Tsy ny atinay ny andehananay lasa kivina ho ketraka. Fa fantatray le Andriamanitra ty Andriamanitra mpamaly vavaka. Ny aretinao aminay dia fantatray fa ianao mpanasitra anazy. Tokony hifaly izay. Tokony hifaly izay karaha ny lanitra aza omenao anay. Tompo omenao miaraka amin'izany koa ny zavatra rehetra. Omenao miaraka amin'izany koa ny zavatra rehetra. Androany ny rin'ny fony zao fiangonana zao na inona dia ho ataonao zany androany. Ho ataonao zany androany. Ho ataonao zany androany. Ho ataonao zany androany. Ho ataonao zany androany Jesosy. Manana iriny zao fiangonana zao. Raha mivavaka eto izay androany dia isy fanasitranana midina androany fa mino zany dia misy vahaolana midina androany fa matoky zany ary misy fangakana ho ataonao androany. Za androany dia manonona ny tenim-pahatsarana rehetra ho amin'izao fiangonana zao. Ho amin'izao fiangonana zao. Ho amin'izao fiangonana zao. Tompo sitrana amin'ny marary androany. Mivany olana androany. Misy fandresena androany. Misy fangakana ho azy androany. Fa androany ny asa maisina ny herin'ny témonie rehetrarehetra. Ny asa maisina ny herin'ny témonie rehetrarehetra. Ny asa maisina ny herin'ny témonie rehetrarehetra. Roako amin'ny anaran'i Jesosy androany. Avokako amin'ny anaran'i Jesosy androany. Roako amin'ny anaran'i Jesosy androany. Miala ny aretina. Miala ho aminy ao. Miala ho aminy ao. Roay le izy androany. Roay androany. Roay androany. Miala io aretina io. Miala io androany. Hainao le tenin'i Jesosy. Faly izy fa miverina tamin'ny fifaliana ozy izy ny fitopolona. Fa ny aretina manaiky azy. Ny témonia manaiky azy. Manaiky io aretina io androany. Manaiky io témonia io androany. Hok hifaly anao. Fantako dia roa izy androany. Androany mandeha Satana. Miala le ratsy. Miala ny aretina. Miala ny olana. Miala daholo. Miala daholo. Ny fatorana rehetra. Ny amatorany devolony olona miala androany. Na inona zany. Resiny devoly androany. Resiny devoly androany.
resy ny devoly androany resy androany satana tsy mahazo manakana ny fifalian'ny olona tsy mahazo manakana ny fifalian'ny olona tsy mahazo manelingelina mialy satana androany resinareo androany misy fandresena Jesosy androany misy fahombiazana misy fahagagana tonga eo aminy tiako ianao ilaza ao amin'ny tompo faraisinao ny valimbavaka androany tenena amin'Andriamanitra zay fanangatanao tamin'Andriamanitra tenenao androany zao avy ny fanangatahako tenenao amin'Andriamanitra raisiko izany valimbavaka izany androany raisiko amin'izay ny valiny ho ataon'Andriamanitra aminao ilay izy aoka amin'ny fifaliana ravoravo nentinao manatanteraka izany. Halleluja. Fantako te miasa ianao tompo, fantako te miasa ianao Jesosy. Halleluja. Misaotra Jesosy, misaotra tompo. Halleluja. Amen. Halleluja. Hainao le hira hoe rafaly ao amin'ny tompo ianao te aoka ika hoe rafaly ao amin'ny tompo ianao te aoka ika hoe dia rehefa tonga ny an-trano dia ataonao le izy ataontsika kely vetivety fotsiny dia ilazanao satana te mpandaingaka iomezako satana te mpandaingaka iomezako mezy fotsiny. Halleluja. Amen. Ataontsika kely vetivety eo am-pitsanganana ary ka tena ho faly ianao isan'andro any an-trano any ho faly ianao niza tondra fahatezerana dia mifaly mino fa rehefa laso io fanahy fahatezerana io anany ampiasana azy resy lahatra hoe niova be ianao Halleluja. Tonga ampiasana ianao kizitina be ty ho eto taloha fa avy eo anao tsy zany tsony fa ty eto tika. Halleluja. Ao ary ataontsika vetivetika ho voninahitry ny tompo dia aseho mihitsy faly ianao faly eo amin'ny tompo ianao androany. Amen. Tsy dia mahay mira re olona hainareo izy mandizy ianao. Halleluja. Ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra iherihery ihany
aoka hifaly sy raha fontsika ny amin'ny zavatra rehetra na inona mitranga na inona miseho fa ny fahaizantsika miravoravo sy mifaly arana fisaorana fitahina ho antsika izany fandresena ho antsika izany andeo hiteka mahafan'Andriamanitra Alleluia amafisina ny filazana fa amin'ny mampino antsika dia tokony vory indrotsika ao anatin'ny fotoana alahady anankiray dia tongava ianao amin'ny 12 ora atoandro na amin'ny 2 ora tolakandro fa izany no mahasoa ny fanantsika manoloana zao fampotsika an'Andriamanitra izao raha lasana bavy eo efa andro farany nke zao asa manaiky fitany devoly ianao fa efa andro farany zao zany matoka ny arety mandringana misy maneran-tany efa teny nataon'i Jesosy zany 2 arivo taona mahery lasa zay ho Jesosy melony aviko na melony farana ty zao tontolo zao ity dia isy aretina mandringana amin'ny tany samihafa tsisy nanam-pon'ny olona hoe isy zao aretina misy eto ambony tany zao manambara fa efa miaina anaty vaninandro farantsika noho zany mila kolokoloana ny fanantsika tongava ho mamonjy fotoana indroa na amin'ny 12 ianao fandrony na amin'ny 2 ora tolakandro fandrony zay zany tompoko dia amarana fotoana ny arana teto isika apetrao amin'ny fonao tananao fa hivavaka ho anareo ao ry Andriamanitra rainay malala o rainay masina rainay zay ny an-danitra misaotra anao zahay no ny fahasoavanao lehibe sy ny famindraponao ka afaka nanompanao zahay tamin'ity androany ity misaotra anao Andriamanitra fa raha isaraketo zahay dia tsy ala aminay ianao fitatana anay mandrakarivo ka tsy saretina anakery amiranay fa rovanao zahay eny am-pandehanana mody any amin'ny tokantrano misy anay tsiraray avy any zany misaotra Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy omenanao dera sy ny aja ary ny voninahitra anio ampitso ary mandrakizay misaotra Tompo amen dia